Samy manana ny filazany na ny mpanjifa na ny mpivarotra henakisoa manoloana ity trangana fanindromana fanabeazana aizana fatao amin'ny olombelona ity amin'ny henakisoa. Ny mpivarotra izay milaza fa nahitana fihenany ny fanjifana ny henakisoa, ny mpividy kosa nefa etsy ankilany milaza fa tsy dia mahafantatra loatra na ihany koa tsy mahay manavaka ny karazana kisoa. Mitsindrona ny Confiance. Confiance confiance le vaccin vaccin tao amle kisoa zany le zay zany ohatrany le koa mampihena mampihena mpihinana kisoa koa amzao zay zany mahazo antoka mihitsy satria zay mihitsy no maka kisoa ny tahatra zany tonga de mifidy kisoa mihitsy zay hoe tia ny kisoa vonoina de zao. Tsy nahitana aloha e, tsy nahitana, aleo dia tsorina fa tsy nahitana. Satria le olona koa anie indraindray tsy de ohatran'ny hoe raha misy resabe amin'ny gazety zany tsy de mi-comprendre an'iny ny olona indraindray satria angamba mety mahafantatra ny zava-misy na ohatran'izany satria raha ohatran'ilay mpivarotra io zao no anontaniana an'izany an, tsy mahafantatra an'izany sao zay an, hum satria zay an eny amin'ny grossiste maka hena. Ato indray angamba raha misy ny olona miteny an'izay atao hoe atao olona roa na telo angambany hoe tsy ohatran'ny anaovana resaka sangisangy fotsiny. Dia sao dia tony le resaka sao dia tony le kisoa mitsindrona, sao dia tony le ohatran'izao sy izao. Zay fotsiny mba ataony zany hoe ataony resaka sangisangy izy.